Amin'ny vidim-piainana misy amin'izao fotoana izao ny fampiakarana ny karaman'ny mpiasam-panjakana raha ny fanazavana nentin'ny doktera Andriamiarisoa Jules ity farany moa izay naneho ny fomba fijeriny mahakasika indrindra ny tontolo ny asa eto Madagasikara. Fisondrota karama 500 isan-jato ny sahaza amin'ny mpiasam-panjakana manoloana ny fiakaran'ny faharim-piainana amin'izao fotoana izao ny doktera Andriamiarisoa Jules. Marary moa izy ny tontolo ny asa ary hiaraka noho ny marary amin'ny asa amin'ny afo sendikaly ny mpiasam-panjakana amin'ny kianjana Alarobia mandritra ny fetin'ny asa. Marary ny tontolo ny asa eto Madagasikara. Mahantra, sahirana, mijaly ny mpiasa malagasy. Noho izany io fety ny asa voalohany volana May io dia tokony hararotina anehoana izay tsy fahafaliana izay satria tsy mendrika an'izany ny mpiasa malagasy. Ohatra fotsiny izao raha raisina ny mpiasam-panjakana izany fanorotana karama 700 izany dia tsy izy mihitsiny ny vidim-piainana miakatra andro aman'alina taloha 100 ny fiakaran'izany karama izany nahoana ny 700 amin'izao fotoana izao tokony ho 500 izany fampiakarana ny karama izany ary izay ny tokony hitolomo. Anamafy ny hetsika tanterahan'ny afo sendikaly eny amin'ny kianjana Alarobia alahady ho avy izao ihany koa ny vondron'ny olona miarony zon'ny mpanjifa eto Madagasikara VOMZM sy ny fikambana mpitatitra. Ny mpanjifa dia mpiasa, misy manjifa be da be na ny mpivarotra ireo dia miasa daholo ka izay izany mahatonga anay hifanentana amin'ireo namana hoe mba eo amin'ny stadin'ny Alarobia izay anotrona an'ilay syndika rehetra amin'ny prelady premier mai amin'ny ray eo. Fetitsika io ny anehontsika hevitra ary hitakitsika ny zontsika eto Madagasikara. Izay mpitatitra moa dia mpiasa ary mpiasam-bahoaka ka noho izany amin'ny alady premier mai io ny hitakitsika ny zoantsika indrindra fa itsika mpitatitra eto andrenivohitra na national zany na regional zany dia tokony atsahatra kely ny asa mandritra ny adiny roa amin'ny filaharana io. Arak'izany tsy hijanona amin'ny sendika fotsiny ny hetsika fankalazana ny fetin'ny asa karakarain'ny avy sendikaly amin'ny